Amin'ny fifaliana lehibe indray no handrosoana ato an-tokantranontsika anie amin'izao anio izao an! Ny Ambassadeur Niahosoa Elia no mandroso ato an-tokantranontsika mitondra ny fampianarana laharana faharoa indray tsika ny amin'izao fotoana izao. Dia amin'ny firavoravoana lehibe no iarahantsika indray ary miarahaba manokana an'i Dada malalako Yayavaza izay mampitondra an'izao teny izao ary miarahaba manokana ihany koa an'i Yahosoa izay tompon'ny fampianarana koa izay avy any amin'i Dada Malala Yayava ary dia voninahitra ho an'azy mianaka. Dia mamerina ny fiarahabana antsika rehetra ato an-tokantrano tenako a, ny ambasadaoran'i Yahosoa Elia no mandroso ao an-tokantranontsika indray anie amin'ity anio ity a, dia mamerina ny fiarahabana an'izay rehetra mbola tsy naheno ihany koa izany a, dia samy ho tahian'i Yahosoa daholo. Laharana faharoa ny fampianarantsika ny amin'izao anio izao ary mitondra ny lohateny hoe Ny anaran'i Yayavah dia novain'ny olombelona hoe Allah, moa izany Andriamanitra ny silamo izay Allah izay ho'a no tsy mahalala, na hoe Jehovah ho an'ny Andriamanitry ny protestanta ny dikan'izay, ary hoe Yahveh ho an'ny Andriamanitry ny katolika ny dikan'izay. Fa maninona moa izany izy io no novaina? Izay izany ilay resatsika. Dia hatrany dia manome valinteny ary ho averimberiko ity valinteny ity hoe, Nanararaotra ny hatezeran'i Dada Yavah ny olombelona, satria rehefa nanota ireo zanak'Israely ireo dia nanararaotra an'ilay hatezeran'i Dada Yavah izay nisy teo amin'ny zanak'Israely ny olombelona. Inona ny antony? Satria ny olombelona rehefa nahita hoe tezitra i Dada Yavah tamin'ny zanak'Israely izay nanota teo anatrehany, dia nandray fanapahan-kevitra Dada Yavah hikapoka sy hamely ary hamono an-dry zareo ary hisaraka aminy tanteraka. Ary nanomboka teo dia tsy nisy nahafantatra an'i Dada Yavah intsony ny zanak'Israely. Eny fa hatrany amin'ny anarany aza tsy fantany. Ka rehefa tsy fantany moa ny anarany izany dia mazava ho azy fa tsisy mahay intsony. Ary rehefa tsisy nahafantatra intsony ny olombelona dia nanomboka teo amin'izay dia namorona ny anarany amin'izay ny olombelona rehetra rehetra, tao ny katolika romana nanomboka nanao namorona ny azy koa, tao izany ny silamo namorona ny an'azy koa. Ny silamo moa dia tena anisan'ny namorona boky spécial ho an-dry zareo mihitsy izy. Izay no nahatonga nanome an'ilay daty hoe raha ny fivavahana silamo ange ka taty amin'ny taona plus 600 taorian'ny l'an zéro nefa ny bokin'ny israelianina bokin'ny jiosy dia efa tany amin'ny moins 2000 moins 1900 tany ho any izany. Chiffre approximatif moa izany fa izany hoe milaza ny maha tranainy azy. Ny bokin'i Mose izany dia efa tany amin'ny taona moins 1500 moins 1400 tany ho any. Chiffre approximatif daholo izany, izany hoe daty manakaikaiky ny marina satria efa ela loatra ilay izy dia tsy hita intsony ilay tena hoe précis, tena daty précise mihitsy. Ka eo amin'izay sary izay dia milaza amintsika mihitsy fa Efa boky efa taty aoriana daholo izany ny boky misy. Raha antsika ny katolika romana dia tany amin'ny nanomboka tany amin'ny l'an moins 100 tany no tena nanjakanjakan-dry zareo tao amin'ny faritry ny Israël. Nanomboka nanjakazaka izy. Dia rare ry zareo raha namorona. Dia ohatran'izay koa ny protestanta koa namorona ny azy izy. Taty aoriana ela be taty koa izy mba namorona ny azy. Izany hoe samy namoromorona ny azy teny daholo izany Nanararaotra ny fisarahan'i Dada Yavah tamin'ny zanak'Israely, satria tsy nahay niantso an'io Andriamanitra io intsony ny olombelona, dia teo ilay fanararaotana, ilay olombelona israelianina izay resako izay, tsy afaka niantso ny Andriamanitany izy satria niady tamin'ilay Andriamanitany Yavah, dia nanararaotra daholo namorona anarana ny olombelona, ary indrisy tonga hatrany amin'ny namorona boky mihitsiny aza dia samy nanao ny azy. Zay. Ka ho hazavaiko amintsika tokoa hoe tena nisy ve izany hoe tena tezitra marina ve tamin'ireto zanak'Israely ireto Dada Malala Yavah ary vokatran'izay hatezerany izay dia nisaraka tamin'azy Dada Malala Yavah rehefa nisaraka tamin'azy dia lasa tsy fantatra intsony ilay anarana, ndao aloha jerevantsika ary ny soratra masina. Jerevantsika ary ny soratra masina araka ny voalaza ao amin'ny tadiavaka ampidirintsika izany teknisianina sady manoratra manamboatra ihany nareo ao anatin'izany sary teto izany. Araka ny voalaza amin'ny bokin'i Isaia. Isaia Isaia toko voalohany mihitsy ange no jerevantsika voalohany e. Isaia toko voalohany mikasika ny amin'ny hoe ny hatezeran'i Dada Yavah tamin'ireto zanak'i Israely ireto izany. Raha mamehy izany dia mba somary akisaka kely izay ao, mety tsara. Isaia toko voalohany dia hovakintsika manomboka amin'ny andininy faharoa avy hatrany. Izao no vakintsika izany. Hoe eto izany isika dia hahita ny hatezeran'i Dada Yavah tamin'ny zanak'Israely ary nanompo andriamani-kafa ry zareo ka izay mihitsy no nahatezitra an'i Dada Yavah ary nanao ny tsy mety izy. Izany hoe niantso andriamani-kafa ireto Israelianina ireto ary nisarahan'i Dada Yavah. Dia lojika be izany rehefa niala tokoa Dada Yavah dia niverina tamin'ilay andriamani-kafa natsotsomin-dry zareo izy ary Hafa indray koa no niditra teo. Any hoe tena mampalahelo mihitsy ny sary mitranga amin'ity olombelona ity fa izay no nahatonga antsika nanome an'ilay daty mihitsy ny ambassadeur an'i Australia hoe ity ange ny daty e! Dia jereo tokoa fa tena nialanareo ilay anarana mahafaka ny fahotana. Satria mantsy ny tena marina io Andriamanitra io tena tsy tia fahotana izy ary tena Halany mihitsy izany fahotana izany. Tena tsy mety aminy mihitsy izay teny izay e. Aleo vakintsika aloha Isaia toko faha 59 a, anombohantsika anazy aloha. Amin'izay resaka fahotana izay hoe tsy mety aminy mihitsy io fahotana io. Ka raha ianao izany mpanota, ny fivavahanao miteraka anao mpanota, ohatra, mpanota ianao rehefa tsy hay havana iantsoanao dia efa mpanota ianao. Raha vao miteny hoe Andriamanitr'i Abrahama ny Andriamanitranao ka tsy i Yavah no antsoinao dia mpanota ianao satria io ny original nantsoin'i Abrahama ka raha misy olona manova an'izany dia efa tsy Andriamanitr'i Abrahama no miaraka aminazy. Logique be nge izany e! Na ianao koa ary hi-comprendre an'izany hoe i Abrahama kosa ve tany amin'ny l'an moins 2000 tany ho any no nisy dia izy niantso hoe Yavah tao anatin'ny bokin'ny Israelianina. Dia misy ve olona mamorona boky hafa aty aoriana aty dia mamorona anarana hafa nefa izy miteny hoe Andriamanitr'i Abrahama ihany no antsoiny e? Ahoana moa ny hampitombina an'izany kosa ny aminao? Na ianao angamba dia mi-comprendre hoe tsy marina ity sary ity e! Ka noho ny amin'ilay tsy fahalalanareo no mahatonga an'i Elia mampianatra ankehitriny hoe jerevo amin'izay ny marina. Satria Elia nirahana hamonjy dia tonga hamonjy. Ary tena hamonjy mihitsiny, ary manoro hevitra anareo aho mba ho voavonjy nareo. Naovako antsika ny Isaia toko faha 59 andininy voalohany sy ny faharoa aloha iarahantsika mijery sy mamaky ho voninahitr'i Dada Yavah sy Yahoshuah. Indro ny tanan'i Yavah tsy fohy fa mahavonjy, ary ny sofiny tsy lalodalovana fa mahare. Fa ny helokareo no hevitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitrareo, ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo, ka dia tsy mihaino Izy. Io izany no mazava be ny tenin'Andriamanitra fa io Andriamanitra io dia tsy mihaino ny mpanota n'oviana n'oviana, ary tsy mety mifandray amin'ny mpanota, ary tena halany mihitsy, ary mandringana mpanota mihitsy ary moa izy io. Ndao tsika hijery tenin'Andriamanitra fa dia ho arahantsika araka an'izay mihitsy ilay izy hoe araka ny bokin'ny mpaminany, ndao jerevantsika indray hijery toko sy andininy hafa indray tsika e. Tsy aloha hijery kely anankiray tsika aloha satria mampianatra dia tsy maintsy manome anareo kosa anie hoe io koa misy teny ity mba ho jerevantsika. Ao amin'ny Jeremia toko fahenina ambinifolo dia andininy fahasivy sy ny fahavalo, Jeremia neuf ka hatramin'ny dix-huit, Jeremia 16 dia neuf ka hatramin'ny dix-huit, 16, voilà. Andeha tsika hijery an'ity teny ity indray. Jeremia 16, neuf ka hatramin'ny dix-huit. Fa izao no lazain'i Yavah. Ity izany ilay hoe teny milaza mihitsy ny hoe tena tsy manaiky zavatra tsy mety io Andriamanitr'i Abrahama io. Ohatra, lehilahy iray manambady anankiroa na telo na efatra na dimy na folo na na 20 na 30, efa fahotana izany amin'io Andriamanitr'i Abrahama io satria ilay mpaminany farany izay nirahiny, izay Israelianina, satria hoe mihainoa ny tenin'ny mpaminany nareo, dia ny mpaminany Israelianina farany dia. Ilay antsoina hoe Yahoshuah. Mbola ampianariko antsika mihitsy moa io anaran'i Yahoshuah io koa. Fa io no mpaminany farany. Tsy Jesosy izany ny anaran'izy io na Jésus. Non. C'est un faux nom izany. Anarana diso izany. Anarana grika izany. Tsy mpaminany israelianina izany Jesosy izany. Any amin'ny grika any izany Andriamanitry ny grika izany. Fa ny mpaminany israelianina farany, Yahoshuah no anarany. Izay. Ary izay Yahoshuah izay mihitsy no namoaka fanambarana mihitsy hoe, Aoka ny lehilahy anankiray hanambady vehivavy anankiray, ary aoka ny vehivavy anankiray hanambady lehilahy anankiray, fa izany no didin'io Andriamanitra Yahweh io. Izay. Raha namboarina hozy ny olombelona dia lahy sy vavy no namoronany azy, ary lehilahy iray manambady vehivavy iray. Ka ahoana moa izany nareo no lasa manambady be dia be? Izay ange tenenin'ny mpaminany farany io e. Ary tsika tsy maintsy mihaino ny tenin'ny mpaminany israelianina. Tsy mahazo mihaino teny ankoatra ny mpaminany israelianina satria mpaminany israelianina no henoina. Hiditra amin'izay ihany tsika rehefa avy eo fa andao aloha tsy ela hiditra amin'ity le Jeremia 16 ity. Jeremia 16, neuf ka hatramin'ny dix-huit. Fa izao no lazain'i Yavah Tompon'ny maro, Andriamanitry ny Israely, Indro hatsahatro amin'ity tany ity eo eo imasonareo sy amin'ny andronareo ny feo mifaly sy ny feo miravoravo, dia ny feon'ny mpampakatra sy ny feon'ny ampakarina. Mandeha mankany amin'ny Israelianina izany ilay teny satria tezitra be Dada Yavah. Dia tena ho atsahatro eto amin'ity tany ity ozy eo imasonareo ny feo mifaly sy ny feo miravoravo, dia ny feon'ny mpampakatra sy ny ampakarina. Ary raha ambaranao amin'ity firenena ity izany, dia izany teny rehetra izany, ka hoy izy aminao hoe, Nahoana moa Iavah no milaza izany loza mafy rehetra izany hamelezana anay? Fa inona moa no helokanay? Ary inona moa no fahotanay izay nanotainay tamin'i Iavah, Andriamanitray? Dia ity ny valiny, lazao aminy hoe, Noho ny nahafoizan'ny razanareo ahy, hoy Iavah, sy ny nanarahany andriamani-kafa sy nanompoany azy sy niankohofany teo anatrehiny ary ny nahafoizany ahy ny tsy nitandremany ny lalàko, ary ny tenanareo koa ary nanao ratsy mihoatra noho ny razanareo, izany hoe sady manompo sampy manao ny tsy mety izany, fa he ianareo aza samy mandeha araka ny ditry ny fo ratsinareo avokoa ka tsy mihaino ahy. Inona ny hitranga? Ao amin'ny andininy fahatelo ambin'ny folo ary ny vakintsika ilay inona ilay hitranga? Ka dia horoahako hiala amin'ity tany ity ianareo, ho any amin'ny tany izay tsy fantatrareo na ny razanareo. Any no hanompoanareo andriamani-kafa andro aman'alina, sady tsy hamindra fo aminareo mihitsy aho. Izay ny zavatra nambara. Vokatr'ilay izy nanompo andriamani-kafa, dia nivadika tamin'Andriamanitra, dia tezitra io Andriamanitra io. Noho izany, raha vao Yahweh no anarany, dia io Yahweh io tsy tia andriamanitra hafa afangaro aminy. Ka ovanao ny anarany. Rehefa hitantsika izany fa Yahweh no anarany, dia tsy azo atao intsony ny miantso hoe Allah. Satria izay ilay Andriamanitr'i Abrahama. Tsy azo atao intsony ny miantso hoe Jehovah. Tsy azo atao intsony ny miantso hoe Yahweh. Ny Katolika Romana sy ny Protestanta moa efa nanala an'izay anarana izay. Ary niaiky izy fa diso ny anazy. Dia samia izany tonga saina izay mbola tsy mety ho tonga saina. Fa mazava be anie ilay teny e! Izay nahatonga antsika nianatra an'ilay lesona tamin'ny voalohany hoe, Iza ny anaran'i Andriamanitr'i Abrahama? Ka raha vao diso io anaran'Andriamanitr'i Abrahama io novaina ho zavatra hafa, dia efa mpanota ianao. Raha vao niantso hafa ianao izany dia efa classé mpanota ianao. Tsy azo lavina izany fa teny marina ange izany. Rehefa tsy mino ianao dia ndana henoy tsara ilay fampianarana laharana voalohany fa mifampitohy moa tsy ny voalohany sy ny faharoa. Izay no mahatonga an'i Elia manoro hoe teto no nahatonga anareo nanova an'io anarana io. Izany hoe nisy nanararaotra ilay zava-nisy tao Israel. Nararaotin'ny sasany ilay zava-doza nitranga tao Israel ny amin'ny hatezeran'i Dada Yavah tamin'ny Israeliana, nisy nanararaotra ary dia novainy amin'izay izany anarana izany. Ka tonga eto ny zanaky ny tompon'ilay anarana, zanak'ilay Yavah, ilay misy miteny hoe, Nga misy Andriamanitra miteraka izany? Ka izay ilay tenin'ilay Andriamanitr'i Abrahama rehefa nandefa an'ilay mpaminany farany izy an! Ka ny mahatonga an'ilay olona misy tsy mino an'izany mantsy k'efa diso hatrany amin'ny voalohany nareo. Nihaino an'ilay Andriamanitra tsy izy nareo an, dia lasa Andriamanitra tsy izy no nampianatra anareo zavatra tsy marina, dia tsy ninoanareo intsony ilay tenin'i Andriamanitr'i Abrahama tary amin'ny bokin'ny Israelianina. Za zany mamerina foana hoe aleontsika miverina any amin'ny bokin'ny Israelianina foana amin'izay. Satria any Israelianina io Andriamanitra io fa tsy any hafa firenena. Andriamanitry ny Israely raha vao hoe i Abrahama dia Israelianina no tena mahay an'izay dia zareo i Moshe. Satria Andriamanitr'i Moshe izy. Dia i Moshe manana ny bokiny atao hoe Sefer Torah efa nampianariko antsika koa. Ao anatin'ny Sefer Torah ny bokin'i Moshe. Izay tsy azonao lavina mihitsy. Ary io Sefer Torah io tena ao anatin'ny teny jiosy io an. Ny anarana hoe Sefer tena teny jiosy mihitsy izany. Mbola resahantsika izay rehefa miditra ao amin'ny hoe mpaminany israelianina tsy maintsy horana dia ho avoaka eto aminao koa hoe teny jiosy mihitsy nge ao anatin'ny lalànan'ny jiosy nge izany teny hoe Sefer Torah izany e. Anarana jiosy te anarana bokin'ny jiosy izany. Eo mihitsy mihitsy an'izany teny izany fa tsy hoe izaho mamoromorona azy eto. Fa tena anarana fiantsoana ny bokin'ny jiosy izany hoe Sefer izany. Ary ny mpanoratra dia Sofer na zareo Soferim izany. Avelantsika any moa izany fa tsy aloha dia mijery hoe ny fahotanao dia efa manomboka miantso Andriamanitra tsy izy ianao. Rehefa tsy hay havanana tsy ianao dia efa Andriamanitra tsy izy ny dikan'izay. Fa izay ny fahamarinana. Ary mampanota anao sahady izay. Ary porofon'izany ianao manambady be dia be. Raha olona iray manambady roa sy telo sy efatra na mijangajanga, efa fahotana daholo izany. Ny fanompoan'Andriamanitra tsy mitovy amin'ny Yahweh ny anarany dia efa fahotana izany. Satria voaporofo mihitsy ny tao amin'ny laharana voalohany fa tena ny anaran'io Andriamanitra io dia Yahweh ary tezitra izy raha vao novaina io anarana io. Tezitra mihitsy izy ary nisaraka tamin'ny Israeliana. Ary io fisarahana io mihitsy no nararaotin'ny sasany amin'izay reto olona tsy matahotra an'Andriamanitra ireto. Izay ange no mahatonga na miteny aminareo olombelona amin'izao génération izao hoe raha nisy nanao ny tsy mety tany aloha tany aza mba nareo manaraka ny tsy mety miaraka aminazy. Raha misy nanao ny tsy mety tany aloha tany dia aza arahanao. Aoka ianao tsy hipetraka ao amin'ny place-ny hoe rehefa fantatra fa tsy mety dia mbola arahana ihany. Aza manao an'izany intsony. Fa andron'ny fahalalana izao an, aleontsika mihitsy anie ny fahalalana dia ny marina. Izay no nahatonga an'i Elia nampianatra ary hoe iza ilay Andriamanitr'i Abrahama. Ka raha vao novainao izay Yahyahavah izay an, novainao hoe Allah na Jehovah na Yahveh, dia efa tsy mety. Na iza iza mety ho antsoinao ihany fa reo moa zany tena azo lazaina hoe be be mpiantso reo zany e! Fa fa be dia be ny miantso ankoatran'io dia hatrany dia efa mazava ny tenin'i Dada Yava hoe tena tena anareo mihitsy e! Tena tezitra aminareo mihitsy moa zany zay teniny dia ndao ange jerentsika e! Fa he ianareo samy mandeha amin'izay araka ny dikin'ny fo ratsinareo avokoa ka tsy mihaino anareo Ka dia horoahako hiala amin'ity tany ity nareo ho any amin'ny tany izay tsy fantatrareo na ny razanareo, ary any no hanompoanareo andriamani-kafa andro aman'alina, ary tsy hamindra fo aminareo Aho. Tena i Dada Yavah mihitsy izany no niteny hoe, Hanompo andriamani-kafa amin'izay ny hiafaranareo. Dia io amin'izay. Forona amin'izay ny andriamani-kafa be dia be. Jioko. Namorona andriamani-kafa amin'izay ny olona hoe hanompo andriamani-, na ny Israeliana raha tratran'izy koa. Dia jerentsika ny Israeliana fa ny Israeliana ange zao mino an'izany Jehovah sy Jesosy zany e. Inoan-dry zareo anie izany. Nefa dia Andriamanitra ny Grika be zao dia inoan'ilay Israeliana. Samy manaonao foana daholo zao ny olombelona rehetra rehetra eto ambonin'ny tany amin'izao tsika miteny izao. Izay ny antony nandefasan'i Dada Maria Yava naniraka an'i Elia hoe andana avereno ny olona hitodika satria ho avy ny loza. Aorianan'i Elia dia loza mahatsiravina amin'ity taninareo ity. Ary efa mandeha izany loza izany fa tsy hoe vao avy. Miara mandeha amin'izao Elia mitory aminao izao. Mandeha izany loza mamely anareo izany ary ho tratra amin'izay nareo. Dia aza mitady solution fa manatona an'i Elia fa aty amin'i Elia ny lakile. He marina zay, aty amiko aty ny lakile, rehefa te vonjena ianao dia manatona an'i Elia. Mazava be izany. Dia ndao ary havaky antsika. Koa indro avy ny andro hoy Yavah izay tsy hanaovana intsony hoe, Raha velona koa Yavah izay nitondra ny zanak'Israely niakatra avy tany Egypta, fa izao kosa, Raha velona koa Yavah, ahoana izy teo? Izay nitondra ny zanak'Israely niakatra avy tany amin'ny tany avaratra sy avy tany amin'ny tany rehetra izay nandroahany azy. Tena nivadika ny tantara izany. Izay nitondra ny zanak'i Eseny niakatra avy tany amin'ny tany avaratra indray, sy avy tany amin'ny tany rehetra. Fa hampodiako ho any amin'ny tany izay nomeko ny razany. Izany hoe, horoahina ny zanak'Israely ny dikan'izay, ary ho voaroaka ao amin'ny taniny izy, ary ho lasa any amin'ny avaratra, any amin'ny rehetrarehetra manerana an'izao tontolo izao. Dia io tokoa ny zanak'Israely fa tena voaroaka tanteraka mihitsy an! Tsy misy afaka mamaly an'izany izao tontolo izao, fa tena voaroaka ny zanak'Israely. Inona moa izareo ilay naverina tamin'ny taniny tao amin'ny taona 1822? Tamin'ny taona 1822 nge zanak'Israely vao naverina tamin'ny taniny e! Araka ny tenin'Andriamanitra hoe, Raha velona koa Iavah ka hamerina ny zanak'i Isay hiala avy any farany avaratra sy hiala any amin'ny tany rehetrarehetra, izany hoe fampodiana ny Israeliana hiverina amin'ny taniny izany no efa vinaniny eto indray. Izany hoe, tena noroahan'i Dada Iavah ny zanak'i Israely ary tena ho avy anefa ny fotoana hamerenana anazy. Efa niverina zareo tamin'ny taona 1822. Saingy mbola misy Jiosy be dia be any ampitan-dranomasina any fa tsy ao Israel. Reny ilay anisan'ny tadiavin'i Elia amin'izao tsika miteny izao hoe, Miverena ianareo fa nanao ny tsy mety anie ianareo e! Izany no mahatonga anareo voaroaka io. Dia mbola tsy tonga saina ihany ve ianareo? Ry Israelianina, ry hafa firenena, mba tonga saina daholo. Dia tohizantsika ihany ary ilay teny fa za moa dia tsy maintsy mananatra antsika foana. Dia izao an. Fa ho ampodiako any amin'ny tany izay nomeko ny razana izy. Indro izao haniraka mpanovo maro, hoy Yavah, izay hamovo azy. Ary rehefa afaka izany dia haniraka mpihaza maro aho, izay hihaza azy any an-tendrombohitra sy ny havoana rehetra ary any an-tsefatsefaky ny harambato. Mpamovo moa izany ity izany hoe izany mpamovo izany angamba ny Ohatran'ny hoe mpanenjika ve ny dikan'izany? Tsy dia haiko loatra ilay teny gasy mpamono izany. Izay. Izany hoe hoenjehiko mihitsy nareo izy dada hiavary, tsy hamelako mihitsy nareo raha tsy potika. Fa ny masoko dia mijery ny aleny rehetra ka tsy tsy miafina amin'ny tavako mihitsy izany. Ary tsy takona amin'ny masoko ny helony. Alohan'izany anefa dia hovaliako avy sasaka ny helony sy ny fahotany Nony nandotoan'ny taniko dia ny namenoany ny lovako tamin'ireo fatin'ny sampiny sy ny fahavetavetany ireo. Tezitra, tezitra mihitsy ny dada dada Yavah, lazainy fa fatin'ny sampiny mihitsy. Hatezerana ange izany e! Izany hoe sampisampy fatin'ny sampinareo toa ny entinareo aty, ohatr'izany. Nanompo Andriamanitra tsy izy ny zanak'Israely. Ratsy be ny zany. Za tena mampitodika ny saina rehetra rehetra hoe ndao tsika hitodika. Fitiavana anareo zao. Andriamani-kafa daholo ny iantsoanao rehefa tsy ahy avy ny iantsoanao. Andriamani-kafa io ary mendrika ny ho potehina koa ianao. Dia zay no mahatonga ny hoe ho arahantsika amin'izay hoe nanomboka teo satria noroahan'i Dada Yavah ny zanak'Israely tsy nisy nahay niantso an'azy tsony. Zay no niafarany noho ny amin'ity Andriamani-kafa nantsoin-dry zareo ity. Tena tsisy ne niantso anazy tsony. Ndray jerevantsika amizay ny tenin'Andriamanitra hoe tsy misy mahafantatra azy tsony ny olona dia ny zanak'Israely. Foana hatrany amin'ny famonjena ho an'ny zanak'Israely. Isaia toko faha enina. Vakintsika indray ny Isaia toko faha enina manomboka amin'ny andininy faha sivy. Io vakintsika e. Hoy izy, Mandehana ka lazao amin'ity firenena ity hoe, 'Mandrenesa mandrakariva ihany ianareo ka nefa aza mahalala. Mijereva mandrakariva ihany koa ianareo nefa aza mahafantatra. Ataovy adala ny fon'ity firenena ity, ary ataovy lali-dalovana ny sofiny, ary ataovy mikimpy ny masony. Fa andrao hahita ny masony dia handre ny sofiny, dia hahalala ny fony, dia hibebaka izy ka ho sitrana. Eto izany ny tenin'Andriamanitra dia efa nametraka mihitsy hoe ataovy adala ny fon'ireo olona ireo. Rehefa avy nimenomenona izany Dada Yavah hoe ho aripako nareo fa tena nanompo sampy nareo, niantso Andriamanitra tsy izy nareo, nanao ny ara ny hadalana faratampony nareo, dia namoa izany raha tsy efa manaonao foana daholo koa nareo. Rehefa tsy hay Yavah ny nantsoinao dia efa manompo sampy ianao ny dikan'izay. Porofon'izany efa nialan'ny Katolika Romana sy ny Protestanta ilay anarana hoe Yaveh sy Jehovah. Fa misy mbola tsy nanala ny azy. Aty izy manana boky hafa mihitsy, fa eo nefa ny tena mipetraka hoe raha antsoinao ny Andriamanitr'i Abrahama, maninona tsy i Yavah no iantsoanao? Fa ny tena mipetraka aminareo izay miantso Andriamanitra ankoatry ny Yavah io. Satria niarahantsika nijery mihitsy ny original ilay anarana tao amin'ny bokin'ny Jiosy. Noraisintsika mihitsy ny hoe raha ny bokin'ny Jiosy dia tany amin'ny taona moins 2000 sy moins 1500 tany ho any ny bokin'i Abrahama sy Mosè. Fa raha ataontsika hoe raintsika intsony ny boky hafa, raha ny bokin'ny Silamo, taty amin'ny taona plus 600 aty, iza ary no tokony ho arahantsika? Dia ilay hoe ny tena mila mipetraka amin'ny maso tsy miangatra sy fo tena be fitiavana isika hoe tena hoe raha tena hanompo an'i Andriamanitr'i Abrahama marina ianao, iza no tokony ho arahana? Ny teny tany aloha tany ve Izay tenin'i Abrahama mivantana sy tenin'i Mose mivantana ity, izy mianaka ireo no nahitana azy voalohany indrindra. Sa ilay tenin'olona taty aoriana taty, izay taty amin'ny taona plus 600 ity, no tsara tsy miangatra isika? Na ny tenin'ny tao amin'ny katolika romana sy ny protestanta, fa saingy zareo efa nanala ny azy. Fanontaniana mipetraka mihitsy izay. Fa izay hoe tonga Elia hamonjy sy hanavotra. Mbola tsindriako mafy aminao mihitsy izany teny izany hoe hamonjy sy hanavotra izany Elia izany. Solontenan'ilay Andriamanitr'i Abrahama, Yahweh, nirahana hamonjy ny olombelona, hampahafantatra ny olombelona hoe ity ange ny hadalana nataonao e. Mbola hanao hadalana ihany ve ianao dia ho fay ohatran'ny Israelianina? Fa tena nifaizin'io Yahweh io mihitsy ange ny Israelianina e. Ianao ve mitady famaizana ohatran'ny nahazo an'azy? Fa ny tena apetrako aminareo rehetra izay mandre ahy izany, manerana an'izao tontolo izao. Elia mametraka fahantena aminareo olombelona eto ambonin'ny tany, dia eto amin'ity planète terre nareo ity, ianareo olombelona, mbola sahinareo ve ny hanembazemba an'io Andriamanitr'i Abrahama io? Fa fanazimbazimbana azy ny fanovana ny anarany. Raha i Yavah no niantsoan'i Abrahama anazy, aza ovaina intsony izay fa manimbazimba ianao raha ovanao izany. Ary raha i Yavah no niantsoan'i Moshe anazy, mbola manimbazimba koa ianao raha ovainao izany satria mpaminany lehibe anankiroa ange ireo e, niaraka tamin'i Yavah. Ka ahoana moa ianao ny hanazimbazimba an'io anarana io? Ovainao zavatra hafa ilay izy. Dia amoronanao zavatra hafa mihitsy ilay izy. Tsy matahotra ve ianao? Aza miantso an'i Andriamanitr'i Abrahama aloha rehefa ho zavatra hafa ny antsoinao fa tsy mety an! Tena tsy mety an! Ary milaza aminao fa tena tsy mety an! Fa hifandona aminy amin'izay ianao, dia ianareo. Fa Andriamanitr'i Abrahama izany tsy azo sangiana mihitsy izany. Andriamanitra izany, ary tena Izy izany. Ka mamerina ny sainareo olombelona mihitsy ny hitodika any amin'ilay tena hoe mba jerevo amin'izay ny marina. Fa ny zanak'Israely izay niaraka taminy rehefa nandika ny teny sy nanohitra an'azy ary niantso andriamani-kafa hatrany dia tena nataony fay mihitsy. Hitantsika tsara fa tena voaroaka anie zareo e! Ary tena fay anie zareo e! Lasa niparitaka maneran-tany ange zareo e! Ary tena fay izy. Hitantsika tsara izao nanaovan'i Hitler anazy tamin'iny taona ady lehibe nisy tany aloha tany ireo. Tamin'ny ady lehibe faharoa angamba, tsy haiko na voalohany na faharoa namonoan'i Jiosy i Hitler anazy iny tamin'ny ady lehibe faharoa. Zava-doza mihitsy anie. Anjarantsika ny mieritreritra amin'izany sary rehetrarehetra izany hoe Tsy mamela maso anie io Andriamanitr'i Abrahama io rehefa tena tezitra e! Ary tena tezitra izy izao satria ahoana moa ny anarany kosa raha nantsoiny hoe Yahyahavah tany aloha tany? Ary zareo ary rehefa mihira dia manao hoe Haleloia. Dia izany Yah no anarany. Yahyahavah no dikan'izay. Ahoana moa lasa miova an'izy tokoa hoe lasa hoe Allah, lasa hoe Jehovah, lasa hoe Yaveh. Ahoana moa no atao an'izany kosa izy? Tena tsy mety kosa anie izany e! Ary porofon'izany tsy misy afaka amin'ny fahotana ny olona. Nefa io Andriamanitra io tsy tia fahotana mihitsy io. Io ilay novakintsika tao amin'ilay Isaia toko faha-59 andininy voalohany sy ny faharoa hoe, Ny tanan'i Yavah dia tsy fio fa mahavonjy ary ny sofiny tsy ladilovina fahamarinana. Fa ny helokareo no hevitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitrareo ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo. Dia tsy mihaino anareo Izy. Izany hoe, io Andriamanitr'i Abrahama io izany dia miantso anao mihitsy hoe, tsy hihaino anao mpanota izany Izy. Raha vao novainao io anarana io dia efa mpanota ianao, ary izay no nandringanany an'i Israely any. Raha vao novainao io anarana io dia efa nanota ianao. Satria niteny ny mpaminany Israeliana hoe ny voninahitro tsy omeko ny hafa mihitsy. Ka tsy eken'io Andriamanitra io mihitsy izany hoe anarana hovaovaina izany. Raha vakintsika ny bokin'ny Didy Folon'ny Jiosy, Raha niresaka tamin'ny Israeliana izy tamin'izay fotoana izay ka nanome ny fanekena voalohany izay nifanaovany tamin'ny zanak'Israely dia izao no voalazan'ny lalàna hoe, Aza manana andriamani-kafa fa Izaho irery ihany. Izay no voalaza ao anatin'ny didy folon'io Andriamanitra io nomena ny zanak'Israely. Izany hoe tsy ekeny mihitsiny izany hisy Andriamanitra hi-doubler anazy any, na hovainao ny momba anazy. Rehefa Yahyahavah no anarany dia Yahyahavah hatramin'ny farany. Ndao vakintsika amin'ny bokin'ny Eksodosy, Eksodosy toko faha 20 andininy voalohany sy ny faharoa ary ny fahatelo. Dia nilaza izao teny rehetra izao Andriamanitra ka nanao hoe, Ity ilay tenin'i Moshe ity an! Ary raha vao mino an'i Abrahama ianao dia mino an'i Moshe satria Moshe sy Abrahama mitovy. Andriamanitra iray naniraka anazy mianaka. Ary raha vao mino an'i Moshe ianao dia mino an'i Abrahama dia mino an'ity tenin'i Yahvah ity, ilay Andriamanitr'i Abrahama sy Andriamanitr'i Moshe. Fa izao no teneniny tato. Dia nilaza an'izao teny izao izy ao amin'ny bokin'ny Sefer Torah ny Jiosy. Araka ny Eksodosy toko faharoapolo na hoe Shemot chapitre 20. Shemot moa izany dikan'ny Eksodosy amin'ny teny hebreo. Izaho ny Yavah Andriamanitrareo, izay nitondra anao nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta tamin'ny trano nandevozana. Eo aloha izany dia efa nametraka ny définition-ny io Andriamanitr'i Abrahama io fa io Andriamanitra io dia nitondra ny zanak'Israely nivoaka avy any Egypta tao amin'ny trano nanandevozana anazy. Apetraka aminareo rehetra rehetra izay miantso anie Andriamanitra anareo any nareo hoe, Nareo ve ilay andevo tany Egypta sa ny Israely any? Manontany tena daholo amin'izay ny rehetra rehetra na Malagasy io na Anglisy io na Frantsay io na Afrikana io na Arabo io na Sinoa io na Japonais na Amerikana hoe, ianareo ve ny voalaza tamin'ity teny ity sa hafa? Dia voalazan'ny tenin'Andriamanitra fa ilay Andriamanitra dia Tao amin'ny Israelianina mihitsy no no niasa araka ny tenin'Andriamanitr'i Abrahama tamin'i Mosè hoe, Izao no Iavah Andriamanitrao, izay nitondra anao nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta tamin'ny trano nandevozana. Raha ity teny ity izany dia mazava fa izay andevo no miaraka aminy ka andevo tany Egypta. Ka ianareo ve mba andevo tany Egypta? Ianareo rehetra rehetra ireo ve mba nisy andevo tany Egypta? Fa izaho manokana aloha dia milaza fa tsisy andevo tany afa-tsy Israel irery ihany ny andevo tao Egypta. Araka ny voalazan'ny tenin'ny Andriamanitra an'i Abrahama ary nosoratan'i dadabe Moshe. Fa i dadabe Moshe izay tena mpaminanin'Andriamanitra dia niteny fa io Andriamanitra io dia nitondra ny zanak'Israely niala avy any Egypta tao amin'ny trano nandevozana. Raha amin'ny andininy ao amin'ny andininy faha-19 mantsy ny Eksodosy dix-neuf andininy voalohany, Tamin'ny volana fahatelo taorian'ny nialan'ny zanak'i Israely tany amin'ny tany Egypta, dia tamin'ny andro andro izany no nahatongavany tany amin'ny efitra Sinay. Ao amin'ny efitra Sinay izany zareo amin'io, zareo Israelianina izany. Dia tao amin'io efitra Sinay io no nanomezan'i Dada Yavah ny didy folo an-dry zareo, an'ny Israelianina. Dia ireto Israelianina ireto izany ilay, satria ilay novakiako tao amin'ny andininy faha, ao amin'ny toko faha-19 teo. Ireto Israelianina ireto izany, ilay andevo tao Egypta, dia ireo ilay nentina nivoaka. Dia hozy ny Dada Yavah hoe, Izaho no Yavah Andriamanitrao, ilay nitondra anao avy any amin'ny tany Egypta. Nivoaka avy ao amin'io trano nandevozina io. Mazava izany fa ny mahafantatra an'io Andriamanitra io dia ny Israelianina. Noho izany, tsy maintsy ny bokin'ny Israelianina no ijerevantsika ny momba azy, fa tsy azo hoe ary amin'ny boky tsy fantatra ary. Ka misy hiteny hoe izy hono mba mahafantatra an'io Andriamanitra io fa nisy niteny taminy na niresaka taminy na nisy niseho taminy. Aza miditra amin'izany fa ny teny marin'i Abrahama kosa anie dia misy mazava hoe izao ilay Andriamanitr'i Abrahama, ilay nitondra anao nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta. Niantsoana izany Andriamanitra, ny niantsoana an'izany Andriamanitr'i Abrahama izany, Yahweh no niantsoana tamin'io, ao amin'ny bokin'ny Jiosy. Dia izay no tonga namin'ny teny hoe, io anaran'i Yahweh io dia misy an'izao teny izao e, ao amin'ny andininy fahatelo, Aza manana andriamani-kafa fa izao Yahweh ihany. Izaho irery izany no Andriamanitrao, Yahweh no anarako, dia aza asiana andriamanitra hafa intsony ankoatra anà. Mazava be izay. Eto izany Elia dia miteny amintsika mihitsy hoe, Aza miantso andriamani-kafa intsony ianao, fa ny anarako efa hainao, Yahweh no anarako. Ka aza miantso hafa intsony ianao. Naninona anefa nareo niantso hafa? Dia misy manta iza moa ilay iantsoanareo? Ah, dia samia mandinika e! Za efa nanome santionany teo. Misy hoa miantso hoe Allah, tsy izay ny anaran'ny Andriamanitra araka ny voalazan'ny Soratra Masina, an'ny Jiosy. Misy miantso hoe Jehovah, tsy izay ny anaran'ny Andriamanitra io, araka ny voalazan'ny Soratra Masina an'ny Jiosy. Bokin'i Abrahama sy bokin'i Mose, Sefer Torah ny Jiosy. Misy miantso hoe Jehovah, tsy izay ny anaran'io an! Misy miantso hoe Yaveh, tsy izay ny anaran'io. Fa ny anarany niantsoany an'i Abrahama azy sy niantsoan'i Mose anazy dia mazava be hoe Yah-Yavah. Izay. Mahafantatra azy tsara mihitsy izany Abrahama izany. Mahafantatra azy tsara mihitsy. Andriamanitr'i Abrahama izy. Andriamanitr'i Mose izy. Fa i Mose moa tena nihizingizina mihitsy ny ny amin'ny fahalalana azy. Tena fantany tsara mihitsy. Satria raha vao miteny hoe Andriamanitr'i Abrahama dia mahafantatra azy i Abrahama. Andriamanitr'i Mose dia mahafantatra azy Mose. Iza ny anarany? Yah-Yavah no anarany. Dia ahoana anefa nanao no nanova? Fanontaniana apetraka aminao, naninona ianao no nanova? Iza no niteny taminao ovao io? Iza no niteny taminao hoe ovainao io? Fanontaniana apetraka aminao rehetrarehetra mihitsy izay. Fa tsy moramora amin'io Andriamanitr'i Abraham izao zavatra nataonao izao. Satria efa niteny izy hoe aza manana andriamani-kafa fa izaho irery ihany. Ary namafisiny izany tamin'ny bokin'ny mpaminany, araka ny tenin'ny mpaminany, ary ny bokin'i Isaia, vakintsika miaraka indray ny bokin'i Isaia. Dia manasa anao foana aho, miantso anao hanaraka an'ilay teny. Isaia 48, 48 11. 48 11 sa 49 11? 48 11. Izao no voalazany, Noho ny tenako, eny noho ny tenako ihany no nanaovako an'izany, indrisy lotoina ny anarako fa ny voninahitro kosa tsy omeko ny hafa. Tena notoinao mihitsy ny anaran'i Dada Yavah. Lasa novainareo. Raha Yavah no tokony hiantsoana anazy, mandiniha tena nareo naninona no novainareo io anarana io. Fahefana avy aiza? Iza nanome anareo an'io? Valinteny omena anao aho, ny adversaire an'io Andriamanitr'i Abrahama io no nanome anareo an'io. Ilay nahatonga an'i Dada Yavah tezitra foana hatramin'izay. Ary vokatry ny hatezeran'i Dada Yavah amin'izay an, teo amin'izay nareo no nanararaotra. Rehefa tezitra Dada Yavah, dia nisintaka tamin'ny zanak'Ese, tsy nety niaraka taminy intsony aho. Teo amin'izay nareo an, ny olombelona tena nampalahelo mihitsy ilay zavatra niseho an. Nalain-jareo amin'izay dia namorona anaran'Andriamanitra amin'izay izy. Teo daholo no nivoahan'ilay anarana be dia be nantsoinareo olombelona. Boaka daholo ny karazan'Andriamanitra be dia be. Indrisy ny mampalahelo. Izany hoe nararaotin'ny sasany ilay fisintahan'i Yahyahavah malala tamin'ny zanak'Israely, Yahyahavah ilay Andriamanitr'i Abrahama, ilay Andriamanitr'i Moshe. Rehefa niala tamin'ny zanak'Israely izy fa tezitra dia nararaotina amin'izay ilay fialana Satria tsy nahafantatra azy intsony ny zanak'Israely, dia nararaotina koa ilay tsy fahalalana, dia novaina amin'izay ilay hoe Allah, Jehovah, Yahveh, sy ny maro samihafa izay tsy voatanisa e! Misy mamorona be dia be any. Fa ireo moa no tena malaza ireo dia izay no nahatonga ny hoe ity ny santionany ity. F'efa be dia be izany ankehitriny. Mampalahelo. Mendrika ny potehina izao tontolo izao. Ary tena rariny raha ho potehina amin'izay nareo. Rariny. Izany hoe efa iza moa anao izany mianatra miteniteny tahaka an'ity? Ity natao hoe zandrin'i Yahoshuah, ilay iraka an'i Yah-Yavah, ilay misolo tena an'ilay Andriamanitr'i Abrahama, Yah-Yavah no anarany. Ilay nambanianareo sy nataonareo tsinontsinona, ity izy ity. Tsy matinareo izany anarana izany. Olombelona ihany nareo ka mipetraha tsara. Fa ny Tompon'ny aina no miresaka aminareo, ary ny Tompon'ny fanahy. Tsy moramora izao nataonareo izao. Naninona nataonareo an'izao ny Andriamanitra marina? Manoro hevitra Elia hoe, Rehefa tsy te ho ringana, raha tsy te ho aripaka, miverena amin'i Yahvah nareo. Fa tsy misy manam-pahefana amin'ity tany ity afa-tsy Yahvah irery ihany. Izy no Andriamanitr'i Abrahama, Andriamanitr'i Moshe. Manoro anao hitodika anao ary hiverina. Mba tonga saina. Isaia toko faha firy moa izany? 64 no vakintsika. Isaia 64 hoe. Nanomboka tsy misy niantso anaran'i Dada Yavah intsony ny olona satria tsy afaka miantso anarany intsony satria tsisy famonjena intsony ho an'ny zanak'Israely. Tsy misy afaka miantso ny anarany. Isaia 64 6, Tsy misy miantso ny anaranao, na mifoha hifikitra aminao, fa efa nanafina ny tavanao taminay ianao ka nandevona anay noho ny amin'ny helokay. Tsy afaka miantso intsony ny anaran'i Dada Yavah ny olombelona, dia ny Israelianina. Tsy misy miantso ny anaranao intsony, na mba hifoha maraina ka hifikitra aminao. Inona ny antony? Nafehin'i Dada Yavah ny tavany ka tsy tsisy afaka miantso azy, tsisy afaka miresaka aminy. Zay ny zava-misy e. Nampalahelo le tantara a. Tena nampalahelo mihitsy. Ndao ndray tsika hijery tenin'Andriamanitra hafa fa vokatry ny hatezeran'i Dada Yavah aza dia mbola nitohy ihany ny teny hoe tsy nahafantatra azy intsony hatrany amin'ny zanak'Israely aho. Ndao ndray vakintsika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny bokin'i Jeremia toko fahefatra andininy faharoa amby roapolo. Jeremia 4 22. Dia miara-mijery indray izany tsika izay a. Jeremia toko fahefatra andininy faha 22. Ndao ange vakintsika ny teny e. Jeremia 4 22. Fa adala ny oloko, izao tsy mba fantany. Tsy fantany intsony Dada Yavah. Zaza tsy misy saina izy. Tena tsisy saina intsony. Very izany ny fahalalana an'i Dada Yavah. Sady tsy manam-pahalalana. Raha ny hanao ratsy dia hendry izy, fa raha ny hanao soa kosa tsy fantany intsony. Mazava izany ny teny eto fa tena tsy mahafantatra an'i Dada Yavah intsony ny zanak'Israely. Teo ilay nararaotina amin'izay. Ary ny zava-doza aza, raha sendra misy miantso ny anaran'i Dada Yavah, dia ny tenenina hoe aza miantso an'izany intsony fa sao maty eto ny hiafarany. Maty mihitsy ny hiafarany. Raha ho vakintsika ny bokin'i Amosa toko faha toko faha enina angamba ny izay, ndao ange vakintsika kely izay. Amosa toko fahenina andininy fahasivy, vakintsika kely amin'ny anaran'i Yahosoa an. Amosa, aiza moa misy an'izany Amosa izany? Toko fahenina dia manomboka amin'ny andininy fahasivy an. Hoe teto no nahatonga ny olona nanararaotra nanova an'io amin'izay, dia ny olona tsy matahotra an'io Andriamanitr'i Abrahama io mihitsy. Amosa toko fahenina andininy fahasivy ka hatrany amin'ny andininy fahafolo. Ary raha misy folo lahy sisa ao an-trano iray, dia samy ho faty ireo. Io izany ilay ozona hoe, ho ataoko maty mihitsy nareo androany. Ho enjehako mihitsy ireo ry Dada Yavah. Ho vonoiko nareo. Ary ny havan'izay maty na izay mandevina, mandevona azy, dia ambetany faty ka dia hitondra azy hiala ao an-trano, hoe avoaka avoaka izany ilay faty izany satria maty ireo. Dia hiteny amin'izay ao anaty trano hoe, mbola misy ihany va ato aminao? Izany hoe mbola misy olona maty ihany ve ao? Dia hoy izy hoe, tapitra. Dia hovaliana hoe, mangina re fa tsy tokony ho tononina ny anaran'i Yavah. Hoe aza tononina ny anaran'i Yavah fa raha vao tononina io dia maty eo indray tsika. Izany hoe tena tsy misy fahefana hiantso an'ilay anarana intsony aho fa tena lasa danger de mort ny miantso an'azy. Raha ho an'ny zanak'Israely, nanomboka teo ny Israeliana ilay tsy nahafantatra azy intsony ary tsy nahalalana azy intsony, ary tamin'izany fotoana izany tokoa Dada Yavah no nanao an'ilay lamin'asa hoe ny oloko hahafantatra ny anarako dia izay hitenenako hoe, Ity aho. Satria ny Israeliana efa tsy afaka fantatra intsony noho ny amin'ny hatezeran'i Dada Yavah, dia nipotehiny mihitsy ny fahalalana azy, ka vitan'i Dada Yavah hatrany amin'ny naniraka an'i Nebokadnezara hanapotika ny tempoly izay misy azy. Vitany hatrany amin'ny fanapotehana ny tempoly noho ny amin'ny hatezerana. Ka rehefa tsy te ho potika ohatran'ny nanjo ny Israeliana, mipetraha tsara ianao. Aza miseho anao mahery ianao no miseho matanjaka ianao fa tsy matanjaka zany ianao. Olona ihany ianao fa tadidio ary lehibe ilay mibaiko ny sainao fa ny foroniny ianao Yah Yavah no namorona anao. Ilay dada malalako, dadan'i Elia zany. Ilay naniraka an'i Elia ko. Dada izy ve Andriamanitra izy ve tsy atao dada koa aloha. Dady fanajana anazy zany. Ary marina izany. Zay ny zavatra misy zay. Ka inona ny sary mipetraka zany amin'izao tsika miteny izao? Fa raha ny sary mipetraka dia hoe rehefa tsy afaka niantso an'io Andriamanitra io intsony ny zanak'Israely ary tena. Tafasaraka tamin'i Dada Yavah, araka ny teniny hoe, Indro ny tanan'i Yavah tsy fohy fa mahavonjy, ary ny sofiny tsy lalodalovana fa mahare, fa ny helokareo no efitra mampisaraka anareo amin'ny Andriamanitrareo, ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo ka tsy mihaino Izy. Izay teny izay dia porofo mitohaka amin'ny tendantsika fa tsy mety mihaino mpanota io Andriamanitra io. Izany hoe raha vao novainao io anarana io dia efa mpanota ianao ary tsisy Andriamanitra mihaino anao izany eo. Tsy mihaino anao izany io Andriamanitr'i Abrahama io fa reraka ao fotsiny ianao iny miantsoantso hitabataba azy hanao izao fihetsiketsehana maketsy maka io fa tsy mihaino anao izany io Andriamanitr'i Abrahama io izany. Lany andro eo fotsiny ianao. Fa raha Andriamanitra tsy izy dia mihaino anao. Fa nazavaiko anie. Ary io ange no nahatezitra an'i Dada Yavah e. Io no nahatezitra anazy. Ny fiantsoan'Andriamanitra tsy izy nahatonga ny hatezerany. Dia zao nefa nefa samy miantso Andriamanitra tsy izy daholo nareo nefa manome Andriamanitr'i Abrahama. Aza manonontonona le Andriamanitr'i Abrahama na Andriamanitr'i Mose rehefa tsy hiteny hoe Yayavah le anarany. Fa tsy izy daholo ny ankoatran'izay. Tsy izy. Kategorika mihitsy ny Elia miteny fa tsy izy. Ary rehefa tsy izy dia tsy izy. Ianao no mila mieritreritra sy mandinika amin'izay manaraka ny marina fa tsy ianao no mbola hiziriziry amin'ny zavatra tsy mety ataonao. Samia tonga saina. Fanavotana fanahy ity fa tompon'ny fanahy ange io Yayavah io e. Ary izy nilaza fa ny fanahy izay manota dia ho faty. Rehefa te ho faty izany ny fanahinao, mipetraha ihany amin'io anarana tsy izy io ianao. Ezekiela toko fahavalo ambinifolo andininy fahefatra hoe, Ny fanahy izay manota, izany hoe ny fanahy izay mbola miantso Andriamanitra tsy izy, dia ho faty. Ary efa natoroko anao ny antony nahatonga ilay anarana nipoitra, rehefa nanomboka tezitra io dada Yavah io, dia niova ilay izy. Ndao aloha jevantsika koa ilay hoe, Ny fanahy izay manota no ho faty, dia ny anankiray ilay hoe, Ny rany mihitsy Nebokadnezara nandoro ny tempoliny. Mampatsifoka anazy hoe teknisiana na somary adinoko kely zany zay sary zay a. Ndao tsika aloha hijery an'ilay hoe Ezekiela Ezekiela 18 4 zany no vakintsika voalohany a. Ezekiela 18 4 Indro ahy ny fanahy rehetra, toy ny fanahin'ny Ray dia toy izany koa ny fanahin'ny Zanany. Samy ahy daholo ireny. Ny fanahy izay manota no ho faty. Izany hoe raha misy fanahy manota izany dia ho faty io fanahy io. Ka fahotana no nahatezitran'Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely, ny fahotan'ireo zanak'Israely ireo nanompo andriamanitra tsy izy, niantso andriamanitra hafa. Tany dia fahatezerana, potika, fahapotehana. Rehefa tsy te ho potika ianao fa andro farany izao. Mialà amin'ny Andriamanitra tsy izy. Miverena amin'ilay Andriamanitr'i Abrahama antsoina amin'ny anarana hoe Yah Yavah. Miverena amin'ny Andriamanitry ny Mose ilay antsoina amin'ny anarana hoe Yah Yavah. Fa iray ihany ny Andriamanitra izy mianakavy. Tena fitiavana izany teneniko izany. Fitiavana ny te hamonjy anao satria maninona? Efa mandeha any ny loza hamely anareo olombelona. Efa misy eo ambony lohanareo, efa misy eo ambanin'ny taninareo, efa misy eo akaikin'ny tongotrinareo. Efa mandeha eny daholo ny loza. Eto eny amin'ny rivotra efa misy. Feno loza amin'ity taninareo ity amin'izao ora itenenako izao. Ny fikapohana eny eny aminao eny sisa no iandrasanao. Fa rehefa tsy hitodika ianao dia hamely ireo. Dia mbola misy ny fotoana maizina miverina. Fa fitiavana izany ataon'i Elia izany e. Tena fitiavana izany e. Mbola misintona anao foana hoe mba miverena fa ampy izay. Nanome porofo za. Nomeko mihitsy hoe ty daholo ny faute-n'ilay izy. Tato no navoanareo. Mbola hojerevantsika daholo izany rehetra rehetra izany hoe hoe minoa ny tenin'ny mpaminany Israely any. Izao re jerevantsika hoe tena nopotehin'i Dada Yavah amin'izay an, hatrany amin'ilay tempoliny. Raha hovakintsika ny bokin'i Jeremia firy moa izy iny? 52 angamba izy iny? Jeremia 52 onze angamba izy iny hoe potehin'i Dada Yavah mihitsy ny ny tempoly tao Jerosalema. Ilay hoe Jeremia 52 angamba izy iny raha tsy diso aho. Hum. Teo amin'ny andininy faha. Ok, vakintsika manomboka amin'ny andininy faha. Fahafiry? 52 sept ka hatrany amin'ny izay fiafarany sept, huit, neuf, dix, onze eo angambany izay. Dix. Vao vakintsika ny didintsika eo ny hiafaran'izy e. Izay. Ary nisy voabanga ny tanàna, dia nandositra alina ary ny miaramila rehetra ka niala tao an-tanàna tamin'ny lalana mankany amin'ny vavahady tanelanelan'ny manda roa, izay eo anilan'ny sahan'ny mpanjaka, fa ny Kaldeana no manodidina ny tanàna, ka nandeha tamin'ny lalana mankeny amin'ny tany Ay. Ary ny miaramilan'ny Kaldeana nanenjika ny mpanjaka ka nahatratra an'i Zedekia teny amin'ny tanin'i Ay, ary i Jeriko dia nipariaka nandao azy ny miaramilany rehetra, ary voasambotra ny mpanjaka ka nentina niakatra ho any Babylona, ho any amin'ny mpanjakan'i Babylona tao Ribla, any amin'ny tany Hamata, ka dia notsaraina tao izy. Ary ny mpanjakan'i Babylona namono ny zanakalahin'i Zedekia teo imason-drainy, Ary ny mpanapaka an'i Jodia koa dia novonoiny tao Ribla, ary nopotsiriny ny mason'i Zedekia, dia nafatotry ny mpanjaka tamin'ny gadra varahina izy sy ny maro samihafa. Io izany hoe novonoin-dry zareo. Aiza moa ilay hoe amin'ny andininy fahatelo ambin'ny folo? 12 no tohizantsika. Ary tamin'ny andro fahafolo tamin'ny volana fahadimy tamin'ny taona fahasivy ambin'ny folo nanjakan'i Nebokadnezara mpanjakan'i Babylona, dia tonga tany Jerosalema Nebozaradana, lehiben'ny mpiambina mpanompon'ny mpanjakan'i Babylona, andininy fahatelo ambin'ny folo, ka nandoro ny tranon'i Yavah sy ny tranon'ny mpanjaka mbamin'ny trano rehetra tany Jerosalema, dia ny trano lehibe rehetra dia nodorany tamin'ny afo avokoa. Izay. Satria Dada Yavah mihitsy no naniraka anazy hoe ndana dory. Rehefa tezitra izany io Dada Yavah io dia tonga amin'izany sary izany ary miomàna ny dikan'izay. Io ny porofo fa notapahany mihitsy ny fifandraisana tamin'ny zanak'Israely. Na naseny dorin'i Nebokadnezara mpanjaka mihitsy izy. Izay ilay nikatra amin'ny Jeremia toko faha-25. Eo ange fijerevantsika kely izay teny izay. Jeremia toko faha-25 a. Hoe indro Nebokadnezara mpanompoko, manomboka amin'ny andininy fahavalo. Koa izao no lazain'i Yavah Tompon'ny maro, Noho ny tsy hinoanareo ny teniko, ry Israelianina, satria Israeliana io resahana io, dia indro hampanalaiko ny firenena rehetra any avaratra, sy Nebokadnezara mpanjakan'i Babylona, mpanompoko, Lazainy fa mpanompony mihitsy nefa zatra sady olona mpanompo sampy io no tena biby be mihitsy. Hoy Yavah, ary ho entiko hamely an'ity tany ity izy sy ny mponina eto mbamin'ireto firenena manodidina rehetra ireto, ka haringako tokoa ireo ka hataoko figagana sy zavatra mampisitrisitry sitritra sady ho rava mandrakizay. Ary dia hatsahatro eo ny feo mifaly sy ny feo miravoravo sy ny maro samihafa zany. Eo zany le hoe nasain'i Dada Yavah nobataina avy any mihitsy Nebokadnezara hoe asio io dia poteho ireo Israelianina ireo. Dia nipotehiny Israelianina tokoa ary ireo ireo potehinareo Babylonianina io Israelianina io. Dia tonga tokoa i iza moa i Nebokadnezara mpanjaka dia nanapotika ny tanànan'i Israelianina. Dia nidorany hatrany amin'ny tranon'i Yavah mihitsy nidorany. Navelan'i Dada Yavah nidorana amin'izay. Hoe dory io fa tsy hiaraka amin'ireo intsony aho. Zay. Zany rehefa tezitra io dada Yavah io. Ianao ve tsy tonga saina amin'izany hoe ianao efa fantatrao ny anarany fa i Yavah ary ianao efa mpanota. Mpanao ratsy. Ny ato amin'i Elia, tsy misy olona manao ratsy intsony miaraka amin'i Elia zany. Fa olona parfait. Ary efa aman'arivony izany olona parfait izany izay miaraka amin'i Elia. Aman'arivony. Ary efa be dia be nefa maniry ho te ho tonga amin'izany. Izany no iantsoako anao hoe, ianao ve mbola te hiady amin'io Andriamanitr'i Abrahama io ihany? Mbola te hiantsy hiady aminy ve nefa voaporofo aminao fa tsy izy anie io antsoinao io? Andriamanitra tsy izy anie io antsoinao io? Mbola tsy tonga saina ihany ve ianao? Anjaranao ny mieritreritra. Fais ton choix. Na ianao hiady amin'io Andriamanitr'i Abrahama io dia tohizo ihany ny ataonao ary. Na ianao tonga saina dia hiverina, dia verena miaraka amin'i Elia. Andao hiaraka amin'i Elia amin'izay ianao. Elia ilay nendrasan'i Israel. Fa izany Elia izany mpanala olona amin'ny fahotana, mitondra olona ho tsy mpanota intsony ary mitondra olona ho lasa parfait. Tahaka an'i Elia, parfait. Antsoiny ianao hitodika. Hoe hiverina any amin'i Dada Malala Yavah, Andriamanitr'i Abrahama, Andriamanitr'i Moshe. Reo zany le teny nomeko anao reo hoe tanteraka ny teny fa rehefa tezitra Dada Yavah. Tena nipotehiny ny fiarahana aminy. Ary teo an, nararaotina amin'izay satria efa tsy misy intsony ny tempoly dia tsy afaka miantso an'ilay anarana intsony. Lojika be izany. Koa tao amin'ny tempoly niantsoana an'io anarana io dia lojika ny tsy fahalalana anazy. Lojika ny tsy fahalalana anazy. Dia novain'ny olona amin'izay ilay izy an! Satria io tantara io tany amin'ny taona moins 500 tany ho any io tantaran'ny nahatongavan'i Nebokadnezara io. Tao moins 590 teo dia nanomboka ny déportation ny zanak'i Israely, izany hoe natao sesitany, esclave. Dia nitohy, nandeha tao amin'ny zareo Mediana, Persiana, niditra indray koa ireny. Dia niditra ny Grika, niditra ny Romana. Ary taty aoriandrinan'ny Romana, niditra ny Arabo. Ary teo no nahatonga ny famoronana an'ilay anarana ihany koa, satria hoe rava ilay anarana, dia namorona koa ny Arabo. Namorona ny anarany hoe Allah izy. Tahaka ny Katolika Romana namorona hoe Yahvé. Tahaka ny Protestanta namorona hoe Jehovah. Samy niara-namorona. Ary niforona daholo ny anaran'Andriamanitra be dia be rehetra izay efa tsy haintsika intsony ny isany amin'ity tany ity. Samy nanao daholo ny rehetra rehetra. Izay no nahatonga nanana porofo hoe ity ilay marina, miverena amin'ny marina daholo. Miverena ao amin'ilay marina daholo fa efa ampy izay tsy marina nataonareo izay. Ary lazaiko anareo fa tena fitiavana zao an! Fitiavana ny hamonjy olona, hanavotra olona, hamerina anareo any amin'ilay tena nahary tongotra aman-tananareo fa ny mpanota izay izay voalaza fa mpanota ange dia tena ho faty e! Ho any amin'ny helo ange ianao, ho any amin'ny l'enfer, l'étang du feu, ho any amin'ny afo mirehitra mandrakizay ianao. Fa mbola io Andriamanitr'i Abrahama io no niteny an'izay hoe ho alefako any ny mpanota. Izy mihitsy no niteny an'izay tamin'ny alalan'ilay mpaminany farany hoe Yahoshuah no anarany. Hojerevantsika io histoiran'ny mpaminany farany io. Ary aza miteny hoe ary iza, iza moa ianao io? Ho fantatreo ihany ny tantarako fa arao fotsiny ny teniko fa mamonjy anao izao tiako atongavana izao. Soa ho anao izao. Iza no tsy maniry ho afaka amin'ny fahotana? Fa jereo izay niaraka taminao raha nahafaka anao tamin'ny fahotana, moa ve tsy mbola mangalatra ihany ianao? Moa ve tsy mbola miteny ratsy ihany ianao miaraka amin'izay nitompoanao hatramin'izay? Moa ve tsy mbola mijangajanga ihany ianao? Mijangajanga ange ianao io manambady be dia be io e! Mijangajanga ange ianao e! C'est de l'adultère! Fijangajangana izany. Raha nanamboatra ny olombelona Andriamanitra dia lahy sy vavy no nanamboarany anazy. Ary ny tantaran'i Abrahama dia milaza mihitsy hoe fa i Adama sy Eva no razamben'ny olombelona. Mpivady izy ireo. Ray ny vadin'i Adama dia Eva, ary ray ny vadin'i Eva dia Adama. Koa mahina tsy miverina amin'io nareo? Raha tena Andriamanitr'i Abrahama no Andriamanitr'nareo, lahy sy vavy no namoronany anazy, dia lehilahy iray manambady vehivavy iray. Ary izay no original izay. Fa ny ditran'ny fonareo no mahatonga anareo manambady be dia be io. Olona maditra izany. Mpijangajanga izany. Mpangalatra mpijangajanga, ny mpanao ratsy mpijangajanga, rehefa novaina ilay anarana dia efa mpanota izany, ary ny mpanota ho vonoin'Andriamanitra, i Abrahama. Io Andriamanitr'i Abrahama io mihitsy ny hamono anao. Tena miteny anareo mihitsy aho fa fitiavana ho azy io. Tsy misangy io Andriamanitr'i Abrahama io. Izy no Andriamanitra. Verina aminy daholo izay rehetra miantso an'Azy. Iaiavà no anarany. Ary tsy manota intsony izay miantso an'io Andriamanitra io, tahaka an'i Elia, sy izay rehetra efa niaraka tamin'i Elia. Satria izay miaraka amin'i Elia, izay nanome anarana hoe Elia, Iaiavà no mpaniraka azy. Dikan'ny El dia Andriamanitra, solontenan'ny Andriamanitra Iah mandehandeha ny atao hoe Elia. Raja ve za manavotra anareo rehetra rehetra io? Izao tontolo izao ange izao avotako izao e! Enga anie mba isan'ilay kilasin'ny teo voavonjy ianao. Enga anie koa niditra ao anatin'ilay kilasin'ny teo afika ianao, fa ity no famonjena anao izao teniko izao. Mba aiza ianao mitodika? Ndao hanaraka an'i Elia. Hanaraka an'i Dada Maria Yava, satria Elia no hitondra anao ho ahy. Ho avotra ianao rehefa manaiky an'izao famonjena izao. Jereo ny olona efa miaraka amin'i Elia, fa manarivony anie. Anjaranao mba miditra koa. Mba vonjeo koa ny fanahinao. Fa ny fanahy mpanota, ny atao hoe mpanota dia ny olona nanaovana io anaran'Andriamanitra io dia efa mpanota ianao. Fa mpanota ianao izay. Ny mpijangajanga, mpanota ianao izay. Manambady be dia be, mpanota ianao izay. Mpiteny ratsy, mpanota ianao izay. Mpisoloky, mpanota ianao izay. Mpamono olona ianao, mpanota ianao izay. Mamosavy olona ianao, manota ianao izay. Manao izay hanimba olona ianao, mpanota ianao izay. Andriamanitra mampanota io miaraka aminao io fa mba tonga saina. Fa ny Andriamanitr'i Abrahama kosa anie tsy tia fahotana ary mankahala ny mpanota mihitsy izy vao novakintsika teo. Izay ny fiafaran'ny teniko a, mazava tsara aminao, porofoko aminao fa fitiavana izany. Ny Andriamanitr'i Abrahama izany tsy hifisangy izany. Aza misangy an'izany ianao sao ianao sahirana. Olombelona ianao ka mipetraha tsara fa tsy hifisangy izany Andriamanitr'i Abrahama izany. Izy tena be fitiavana fa tsy azo araraotina. Ny fampianarana antsika manaraka indray hoe, ahoana mihitsy ny tenin'i Mose indray mikasika ny amin'ny mpaminany? Mpaminany iza no tokony ho arahana sy fenoina teny? Izay no jerevantsika indray amin'ny manaraka izay. Fa eto aloha isika dia mahita mihitsy ny hoe efa tsy mety intsony ilay izy e. Tena efa diso be ny Andriamanitra anao. Porofon'izany io ianao mpanota io. Porofon'izany ianao tsy mety tanteraka io. Fa ny olona izay miaraka amin'io Andriamanitra io, izay no tonga nahazo namonjy anao, mba ho tonga tanteraka ianao. Fa io Andriamanitra io mihitsy tsy tia olona maloto, tsy tia olona mpanota. Vao novakintsika teo ilay izy hoe, ho aringana ianao rehefa mpanota ianao dia ho aringana ianao. Ary rehefa tsy mbola aringana ianao amin'izao dia ho atsipiny ianao rehefa maty any any amin'ny farihy mirehitra afo. Any amin'ny le feu éternel mamono anao tsy ankijanona. Zany ny toerana famonoana ny fanahy. Izao no misy angaha zany? Ka zay le tenin'ny mpaminany farany e. Tenin'ny mpaminany farany daholo zany omeko anao zany. Yahoshua le mpaminany farany. Mpaminany Israelianina. Araka ny tenin'i Dada Yavah hoe, mpaminany Israelianina no henoinao ary ho arahanao. Izay ny hamarantsika anazy. Deotornomia 18 15. Deotornomia 18 15 Mpaminany Israelianina no henoinao ao anatin'ny Sefer Torah ny Jiosy izany. Vakintsika sady hamarantsika anazy. Dia izay no jerevantsika indray amin'ny manaraka hoe raha ny lalàna izany dia tsy maintsy ato amin'ny Israeliana eto ihany ny azo arahana ny teny. Zareo Israeliana ihany no tsy maintsy henoina teny fa ny ankoatra izay dia tsy mahazo Deoteronomia 18 15 Eo avarantsika ny teny Ho voninahitr'i Dada Yavah sy Josoa. Mpaminany avy eo aminao dia avy amin'ny rahalahinao tahaka ahy. Izany hoe mitovy aminao izy Mose, ka izaho taranak'i Israelianina, Israelianina ohatranà ny dikan'izay. Hitarika an'izareo satria zareo any an'efitra amin'io fotoana io. Dia izao. No hatsangany Yavah Andriamanitrao ho anao, ary Izy no henoinareo. Izay. Io mpaminany Israeliana io ihany izany no azo henoina izany. Fa raha vao tsy Israeliana dia tsy azo henoina. Refeso indray ny mpaminany miresaka aminareo. Iza ny mpaminany miresaka aminareo? Dia samy mandrefy ny azy tsika. Ny anah izao dia tena mpaminany Israeliana mihitsy ny ahy no arahako hatramin'ny farany. Araka ny tenin'io Andriamanitr'i Abrahama io. Izay no atao hoe tenin'ny Andriamanitr'i Abrahama Yayavah ary Andriamanitr'i Mose Yayavah. Mpaminany Israeliana. Izay no jerevantsika sy ny tohin'izay satria famonjena mandra-pahatonga antsika any amin'ilay mpaminany farany izay atao hoe Yahoshuah no anarany. Fa izany no tena mpamonjy izany. Mpanavotra izany e! Iraka farany nomen'i Dada Yavah ho amin'ny fanavotana ny olona. Dia mirary soa antsika rehetra izay nandeha sy nanaraka, ho tahian'i Yehosua anie tsika rehetra rehetra, ho tahian'i Dada Yavah. Satria tao amin'izany Yehosua izany nahazoana ny famonjena. Izay ilay ho hazavaintsika mihitsy izay. Ho ampahafantarina antsika hoe tena nisy mihitsy ny lamin'asam-pamonjena. Ary ho jerevantsika hoe nankaiza ity tenin'i Dada Yavah ity, ary raha hamonjy ny olona izy, aiza ny teny misy an'azy. Efa mazava fa tao Israël. Satria Andriamanitr'i Abrahama izy, dia lasa Andriamanitr'i Moshe. Noho izany, ary amin'ny taranak'i Abrahama nankany amin'i Moshe no misy an'azy, satria ireo no nahafantatra ny anarany. Ary ny Andriamanitra Moshe, rehefa mino an'i Moshe nareo dia tsy maintsy mino ny Andriamanitr'i Moshe. Ka ny Andriamanitr'i Moshe dia ao anaty Sefer Torah, ary ny Sefer Torah dia miteny hoe Yahweh izany Andriamanitra izany. Fantiny napetraka hoe inona izany no tokony atao rehefa resy lahatra? Dia araho foana ny fampianarana. Fa atoro anao daholo ny ataonao fa izao no teniko aminao, manaraha an'i Elia. Hatrany dia ndao hiaraka amiko. Hoe za hamonjy ny fanahiko hoe za fa za tsy hamonjy ny, tsy hanary ny fanahiko intsony fa hamonjy aho. Andao izay hamonjy ny fanahiny a, miaraka amin'i Elia daholo amin'izay manerana an'izao tontolo izao. Vonjeo ny fanahinao. Fa ny fanahy izay manova anarana dia ho faty hozy dada Yavah, araka ny tenin'ny mpaminany Ezekiela, mpaminany Israelianina izany. Ary ny mpanota rehetra tsy mihaino anareo izany hozy dada Yavah, ary izy tsy azonareo terena. Fa tsy mihaino izy. Tsy misy an'izany hoe mivavaka dia mifona dia mivavaka dia mifona dia manao ny ataony dia mifona dia manao ny ataony. Tsisy Andriamanitra niteny an'izany. Fa ny mpanota dia ho alefako any amin'ny farihy mirehitra afo no teneniny. Fandringanana, fahatezerana mirehitra. Izany ny miandry ny mpanota hoatra anareo io. Dia nareo mpanota rehetra rehetra amin'ity planeta terre ity. Mpanota daholo nareo olombelona rehetra rehetra. Tsy misy afaka na ny iray aza. Vonjeo ny fanahinareo. Ndao hanaraka an'i Elia. Hivavaka isika. Dada malala Yavah o. Nambarako ny teninao ary tamin'ny fitiavana sy ny hery be avy any aminao. Ny nanaporofoana izay mbola ianao ihany koa no manaporofo satria teninao avokoa izao fa tena fitiavana ny teninao. Nampiseho miharihary amin'izay fa tena ianao ilay Andriamanitr'i Abrahama. Nasianao miharihary hatrany amin'ny anaranao, ary nasianao miharihary natao hitam-poko, hitam-pirenena, fa tsy mahay manota izay miaraka aminao. Izao Elia nirahanao izao mihitsy ny vavolombelona, sy izay rehetra efa nataonao hita maso manaraka ahy. Dada Yavah malala o. Sambatra izay tafaraka aminao. Fa tena voasoratra any amin'ny lanitry ny lanitra ny anarany. Tena avotra izy ary ho tonga soa any amin'ny lanitry ny lanitra. Vonjeo izay mandre an'izao teny izao. Avoto Dada Yavah o. Valio vavaka izay trano mitady anao. Vonjeo ny tsirairay avy. Fa tena fitiavana ianao. Tonga ny andro tsy maintsy ampahafantarina ny olona ny marina mba hiverenany ho any aminao satria mandeha ny fandringanana. Efa mandeha ny mpandringana. Dada Yavah o! Vonjeo izay mbola azo vonjena. Avoto izay mbola azo avotana. Ataovy mahay mihaino izay mbola afaka mandre. Voninahitro no mandrakizay. Misaotra betsaka Dada Malay Yavah o! Anaran'i Yahushua. Amen. Dia mirary soa antsika hatrany samy tena soa ho amin'ny fitohizan'ny fampianarana manaraka ary ny hatsaran'i Dada Malay Yavah ange ho aminareo tsirairay avy ho amin'ny manaraka indray a. Veloma daholo.